Mahafaly ny Radio Don Bosco ny manolotra anao anio tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Tapa-mofo. Tantara Komada. Nosoratan'i Vahatra Nasaina. Hovelomin'i Faly, Le Mec, miaraka amin'i Oly, Niravo ary i Vanintsoa. Nandray feo, Tovo Razanamamono. Nikajy ny sehatra teknika, Bruno Rakotomalala. Nanatontosa, Iolosoa. Oadray! Iza koa ny ary tony tsy mahalala arabe tony e? Io lesy tereny ry fety a! Eh! Ô ramatoa! Arabe nge io andehananao io e! Mialà teo fa sao ho faty eo! Aa! Azafady tompoko! Fa ahoana ianao ty e? Sa efa sasatry ny miainga? Ah! Nefa ohatran'ny ilaiko izy ity a! Marina io! Jereo fa vao mainka ikala miankina amin'ny fiara indray. Jereo nge ity fijeriny ny zanako mihinana an'iny tapa-mofo iny. Nandry a! Ahoana ry Neny? Omeo an'io olona io ny tapa-mofo iny fa iny ange no andrasana eo e! Aa! Lasa miteraka fitohanan'ny fiara isika ka omeo azy akia iny a! Ay! Ty madama a! Dia mialà amin'izay teo fa sao dia haratra eo anie ianao e! Audrey, fa tsy henonao ve izany e? Inona no mbola ataonao eo? Hitsahako eo ianao farany a! Orbera! Efa lasa ange izy e! Inona koa ary no mbola andrasanao ao? Hiady aman'olona eo ange ianao e! Oh, ay ity e! Ay ve? Oui, monsieur Decapa. Ka araka ireny efa nilazaiko anao ireny e. Misy entana tsara be aty. Eh, efa aty am-pitadiavana azy mihitsy aho io. Vehivavy aloha ilay izy dia tokony ho eo amin'ny eny e, 30 taona eo eo. Mitovitovy tamin'ilay nakana taovan-dray mandihy iny ihany e. Aha. Ok. Antsoiko eo ihany ianao rehefa vonona ny entana e. Ok patron a. Dia aiza ho aiza moa izany ny ahitako an'iny? Tena diso kajy efa tokony omaly iny dia efa niverenako taty ka. Tena tsy hita intsony kala. Pata nefa re efa manantena be. Leo rangaha ho any fa aleo aloha hody e. Le ty e. Iza koa ary tony tsy misy jiro tony e? Ah, ah. Fa tsy mikala ve ty? Tsara vitana ihany bery. Tsy raharahako ry ty a. Angaha tsy misy mafimafy kokoa noho izany e? Ty indray aloha dia tsy avy intsony e. Zara raha hita. Aleo aloha antsoina. Ie. Ahoana tompoko? Fa ahoana ianao ity e? Ah, ty aloha ny tapa-mofonao dia miakara ato anaty fiara. Oay, misaotra tompoko. Sady noana mafy aho io. Ry zalahy ireto koa mandreraka. Efa handeha lesy ny olona fa aza mimenomenona eo e. Dia ahoana io vehivavy io ry Bera a? Hay, misy miantso aloha anao e. Fa maninona nefa raha raisina e? Ianao koa. Allô? Ay, monsieur Decapa. Eh? Efa ho avy aho ka. Hum, haiko nareo efa miala any e. Aza matahotra fa efa vonona ny entana e. Sady amin'le tianao tsara. Tsy hamono antoka anao patron a. Ok ary e. Any ianao mahita azy. Ok. Izy izany ry Bera, dia inona ilay entana voalaza? Hay ve, any le patron-ko izany e. Hay e. Mpandray an'ireo volamena entiko avy ao Maevatanàna e. Hay ve re e. Tsaratsara mantsy ny tsena tamin'ity indray mitoraka ity e. Ah, izao fa dia ahoana hoa io vehivavy hafahafa io? Ataonay ahoana ny hiara-monina amin'io ato? Ah, atero amin'izay nakanao azy any io ka. Eny, akia ry Nini a. Aleo fa entiko izy. Fa zany hoe hmm? mba omena vola kosa izy ataony sakafo any eh, sa tsy mety izany? Marina aloha ny anao e. Tsy hoe za ange no tsy tia azy e. Fa ity izy tsy mety misakafo afa-tsy tapa-mofo ity no tsy azoazoko anie. Eny hoa. Za nga moa miteny hoe tsy tia azy ianao ka. Otry, fa inona tadiavinao? Ah, aiza moa nasiako ny solomasoko teo ramatoa ty? Tsy hitako nefa ny andro ty atoandro ihany. Fa iny anaovanao inona inona e? Oadray tokoa. Ah, zay ramatoa fa lasa. Mm. Veloma be raha. Ah, veloma amin'ny malalako. Zanako. Raha mba fantany mantsy ny azo azy. Ah, feno soa. Ahoana tompoko? Ataon'i papa inona izy e? Tompoko izy zany mbola milalao e. Aterina any amin'izay misy azy izy ry Nandrianina. Tsy afaka mijanona aty amintsika intsony ange izy e. Hum. Andao hamonjy ny fiara dia andeha tsika fa atao indray ny andro. Feno soa. Ahoana tompoko? Angaha ianao matory e? Toa tsy miteniteny mihitsy. Ka efa amin'ny 9 ora alina kosa ange izao ramose e! Ohatr'izao foana aho efa matory any an-trano. Hum, tsy mangatsiaka? Mbola misy ora efatra eo mantsy vao ho tonga tsika. Aiza e! Ary inona no mahavariana anao any ivelany any e? Oay ity e! Fa ahoana izany rivotra be izany? Hidio varavarana io ry Fenosoa. Ody. Fenosoa, fa nankaiza tampoka teo? Fenosoa! Oa, ity. Fa, fa to, tena lolo. Lolo nen'lah ry Bera. Lasa aiza izy teo? Nankaiza? Io manakan-dalana io. Nenka tsy maharesana akorina. Jereo ny olona mahavita 300 score nefa ny anay ny 110 fotsiny. Ny an-dry kosa ve efa io ny raharaha isan'andro dia. Ka hitaneny e, Fenosoa aza ange ry neny tena tsy mahay mihitsy e. Zany e. Ie, nasaiko nanao izy le taty omaly iny fa tsy. Fa izy iny tokoa ve hoary neny tsy mba manana havana? Hum. Azafady aloha fa misy miantso aloha neny e. Oui, allô? Eny tompoko izy indrindra. An? Accidenté hoe ny vadiko? Andriamanitro. Dia hopitaly aiza tompoko? Maevatanàna? Eny ary tompoko, ho avy izay ka, misaotra indrindra e. Neny a, fa misy inona? Loza akia, voan'ny lozam-pifamoivozana hono papa ry Nandry a. Ah? Andao tsika hijery azy haingana. Andriamanitra. Hanao ahoana re izay vadiko izay e? Hay, izay koa mbola eto tsy afa-bositra ihany hatramin'izao. Neny ô? Ahoana akia? Fa mbola tsy tonga foana ve tsika e? Hmm, noana be ary neny a. Hay, kely sisa akia ry Nandry a. Tsy ka zaho aho noana be. Ndry koa a, jereo anaty poketrako ao fa mety misy tapa-mofo ao dia hano e. Hano io ranao ndry. Sady ny andro koa dia efa mandroso ho maizina. Tsika tsy mahazo mijanojanona intsony. Zay ay. Aa, mangatsiaka ny rano fa idio io fitaratra io ah. Tsy mba rendrika aza ny rivotra mifofofofo be zany. Ah, aoka aloha izao ry neny ka. Sady mafana be aho fa rehefa avy eo dia idioko io. Hey, neny! Ohatray, fa misy inona? Ka nisy nandrombaka ny mofo. Ah, aza dia miadaladala re ah. Iza koa no haka azy eo? Ka hita fa nisy nisintona ko. Nandriana. Oay e! Fa toa i Fenosoa? Hay moa dia ianao no naka ny mofoko teo? Maninona izao raha nangataka dia omeko fotsiny iny e? Izay tapa-mofo. Fa taiza aloha no nidiranao teo e? Efa niaraka taminareo foana aho ko niafina tao aoriana tao fotsiny aho. Izany e! Fa maninona koa izao no miafina? Fa angaha ianao tsy hoe naterin'i papa indray? Ie, nateriny aho an, fa nalahelo an-dry aho dia niverina. Izany e! Accidenté ange hono ky papa anay e! Dia andeha ho an'iza izao izay sy neny io? Ka miandry anareo ao izy ka, efa tsy maninona intsony. Neny a! Efa tsy maninona intsony ange hono papa e! Ito nge Fenosoa e! Aiza? Io! Ndry ve adala e! Fa io e! Fa neny ve jamba koa e! Oay! Fenosoa hono! Aiza i Fenosoa io? Neny ô! Poritra be aho fa aza anao vetivety loka a! Chut! Ndry koa raha tsy maika tsy manondrana ka! Haingana fa maika ka! Ka andraso aloha Fenosoa a! Andeha hivoaka vetivety aho. Fa aiza ary i Fenosoa resahin'i Kala iny eo e? Manoatra rangahy noho ny olona very saina. Ndao amin'izay ry Neny a! Ok. Ary fa nankaiza i Fenosoa ry Neny? Aza mirediredy eo ry Nandry a! Tsy nisy an'iza n'iza izany teo fa indry mihitsy no efa misy kely mihitsy angamba ka. Andray ry Neny e! Neny a, aza mandeha mafy be moa fa tsy arako e! Fa ndry ve tsy mba maika hahita an'i Papa e! Marary ange izy e! Haingana! Efa tsy maninona ary izy ozy izy Fenosoako. Za indray ndry sy ny Fenosoa ndry. Hum efa azon'ny sasany tamin'izany koa angamba ka. Mahazo amiko ndry raha mbola mamerina an'izany eo an! Hita fa marina izany. Ese! Ato izany misy an'i Papa. Andao, andao tonga dia hiditra isika. Hibera, andray. Toa mitomany iny e. Efa hoe tsy maninona papako, mbola mitomany ihany neny. Tsy tandringa ahy io e. Sa n'inona ny ndry no mijery e. Resy tory fotsiny izy. Andray. Papa ô? Papa. Nandry a. Avelao izy atao fa marary e. Nefa ange eto tsy misy maratra akory ity Bera e. Papa oa! Ah? Ody, fa inona no ataoko eto e? Hitan'i Neny oa! Bera, fa angaha... Fa inona no ataoko eto ry Neny a? Tsy azoko ange. Aty amin'ny hopitaly ianao. Fa ahoana e? Tsy misy azoko mihitsy ange izao e! Angaha tsy hoe accidenté ianao no hoe toa ohatran'ny tsy man- tsy maninona akory? Bera, sao mba misy zavatra afeninao amiko ary e? Tsy misy azoko mihitsy ange ny zavatra lazainao e! Izao ka tsy misy torimaso vanona mihitsy. Hum. Tsy manafina aminao izany ary Nini a! Izay no marina. Nisy aloka nanakana tampoka ny fiarako dia tsy voaviliko intsony ny familiana. Izay nge no nahavoa ahy e! Fa ity izaho tsy nanino tsy naninona ity no tsy takatry ny saiko. Sa ve hoe fanavotan'Andriamanitra manokana? Ny fiara nentiko nefa dia may tsy nisy noraisina. Ka izay indrindra anie e! Izay no mahagaga. Nefa ry Nini matoa afaka atao dia nisy nanavotra. Matoa koa tany amin'ny hopitaly dia mety naratra mafy na hoe tsy nahatsiaro tena. Tsy izany anefa ny zava-misy. Hum. Mahagaga ka. Te hiteny aho hoe nofy ve ny niainako nefa ny fiara aza iny hitantsika fa tena may tokoa iny. Hum, tsy haiko re, tena vaky mihitsy ny lohako. Angaha ny anao irery e? Haa, tsy mba mino an'izao aho ry Beraka a! Ohatry, fa iza koa no miantso anao amin'izao ora izao? Oay ty e! Monsieur de Cavati. Dia inona no lazaiko aminy? Aza hitako. Ny entana anefa nanjavona teny an-dalana. Allô? Monsieur Ducapin? Ah, tsy misy ninininona ka. Ka... Ah, nisy olana kely izay patron dia tsy tonga tany aho. Ah, tsy izany mihitsy ka. Tena matotra aho rehefa teny an-dalana aza fa nisy fahasamponana kely ny dia. Ialana tsiny indrindra re tompoko ô. Hifonana re. Eny ary e. Ao fa ezahana raha izay no hampilamina ny fiaraha-miasantsika ko. Aza matahotra fa tsy maintsy mahita aho e. Eny tompoko. Dia mbola mamerina ny fialantsiny indrindra re patron a. Zay fa any zany e. Ie, any zany. Ohatry, toa kivy be nge ianao zany e. Fa misy inona indray? Ka loza nge ry Nini e. Hum? Tsy maintsy mitady entana soloan'ireo may tao anaty fiara hono aho. Ha! Mila aterina amin'ny lahady alina eny an-tseranana. Ireo volamena ve izany e? Hum, ee. Hum, zava-doza anie izany e. Anio ange efa sabotsy e. Aiza ianao no hahita tampotampoka eo? Tena tsy haiko ry Nini a. Ah, ka tsy maintsy mitady ange e. Fa amin'ny firy aloha izao andro izao e? Ohatray, efa amin'ny telo maraina ange izao e. Fa ahoana e? Ah, aleo aho andeha ry Nini a. Ho entiko aloha ny fiaranao fa fiara hafa aloha entina raha hoe misy alehanareo. Ay. Sao mba mora hita ao Maevatanàna ao ihany mantsy. Hum. Mampalahelo ahy ity ianao ka. Rehefa vita io a, dia aza manao an'izany intsony fa mandreraka ka. Zavatra hafa indray atao e. Efa any Ankazobe izay ilay vadiko a. Asa izay hahazo an'iny ihany raha tsy mahita an'izany zavatr'olona izany. Mampalahelo ahy ilay vadiko aloha e. Tsy natory akory na dia indray mipi-maso monja aza. Andriamanitro, ampio izy. Izay kosa aloha e, vita lamina ny tranoko. Atoandro ny andro fa aleo andeha hiantsena amin'izay ka. Ah, andeha koa aloha hijery azy dahy fa andeha ka. Aiza ary ireny ankizy ireny? Hay, iry kosa ery ry Fety ka. Fety ô, avia nge ianao e! Ahoana izay ry Neny? Fa angaha efa handeha sady tsika ka? Tokony efa handeha mihitsy ka. Ary aiza Nandrianina e? Mody, lasa nanao cours du samedi nge izy e. Hay, Nga moa tsy fantatry Neny izany? Ah. Miasa loatra letsy ny saiko a. Tsy tsaroako intsony fa angaha tsy ialahy no nanatitra azy e? Aa, tsy za ka. Vonjy no nasain'i papa nanatitra azy vao maraina teo. Hay ve e. Aa, andao ary isika mianaka andeha fa atoandro ihany ny andro e. Efa voaomanao ve ny fiara e? Ee, efa ela be a. Niara-nifoha tamin'i papa mantsy aho. Hay kosa. Ie. Hay, mandehana tokoa letsy alaivo le ravin-damba ao anaty armoire-nay ao a. Aterina anay mpanjaitra mantsy iny. Haingana ianao e. Eny ary Neny a, vetivety fotsiny aho. Aleo aho tonga dia hamonjy fiara. Oadray, iza indray re izany? Aza hitako. Oui, allô? Izy indrindra tompoko. An? Maninona tsara hoe? Nandrianina! Andriamanitra fa izy inona re ty? Nandrianina! Neny! Neny a! Neny a! Fa maninona ianao e? Tena toran'ity maso. Fa maninona ary Neny? Neny! Andrianina, tsy ankizy omby ny aiko. Tena be natoa izao ve sisa ny nafaran-dry? Tsy tantiko e, tsy tantiko e. Aoka re izay ry Nini. Efa izay nge ny voasoratra ho azy e. Andriamanitro. Mbola tsy salama nge ianao e. Ah, apetrao io fehezam-boninkazo io dia aleo isika. Ah, ry Bera, hijanona eto amin-janako eto aho ka. Izy irery ve no arianao aty amoron-dalana aty e? Ah, mandehananareo raha vao dia vavy tokako naharary any iny e. Oh, Nini, tsy misy azontsika atao intsony ange e. Efa kila sy levon'ny afo ny tenany. Ah, andao moa hody ry Nini a. Harary indray ange ianao e. Andao mody sery a. Neny a, marina ny an'i papa e. Tsy ampiverina amin'ny maty intsony izay ho ataontsika eo fa ndao hody amin'izay. Ndao moa Neny a, ndao. Mafy amiko izao Fety a. Tsy tantiko loatra. Nandrianina keliko aho. Na za koa aza ange mba tsy mahatanty ry Neny. Io mba anabavy toka. Aoka re izay ry izy mianaka. Any tonga dia ho eny amin'ny fiara fa rehefa afaka ny fonareo dia mody isika e. Eny aho miandry anareo. Ndao moa ry Neny a, ndao. Eny ary. Aleo aho no veloma farany an-janako ary. Nandrianina. Mandry an'iny ve ndry? Tian'i Neny foana moa ndry na dia lasa lavenona aza e. Tsy manadino an-dry i Neny a. Zany a. Tia voninkazo sy mimosa an-doha dia Neny. Veloma zanako. Eh, mifono mistery tsy ampoizina ny fiainan'ny zanak'olombelona ka. Na dia ny avoakan'ilay segondra ho avy aza tsy azonao an-tsaina mihitsy. Hmm, maty ny zandriko. Maty tsy mba nialany an'inona. Hafa i Vonjy mba nisy vatana nalevina fa izy tena hmm. Tsy nisy niraisina tao anaty afo tao. Le tarina fatifaty kely nanjary lavenim-potsy. Nahoana no nasiana an'izao ny fiainanay e? Hmm? Tsy misy aminay intsony izany andro mihiratra izany e. Indrindra moa fa ho an'i Neny. Manjombon-dava ny androm-piainanay. Na ahoana kosa moa, tsy tokony hanome tsiny azy aho e. Izay ilay fon-dreniny fony fitiavan-dalina. Mbola afo Neny ka. Misy finday maneno izany? Humm, ary adinon'i papa ao an'efitry ny zareo ao izany ny findainy ka. Aleo jereko any aloha sao dia zavatra maika izany ka. Ohatry, toa tapaka indray ary ilay iziko. Io fa mamerina ny antso. Allô? Miarahaba tompoko. Ah, tsy izy ity fa ny zanany ka. Fa fa ahoana tompoko? Hmm. Lasa nivoaka any izy sy neny fa ity finday ity adinony ato an-trano. Ie, azonao apetraka amiko ny hafatra raha maika ka. Eny tompoko, mihaino anao aho. An? Zazavavy izy izany ka. Naterin'i papa tany aminareo? Dia tsy nety ahoana koa e? Marary adala? Fa saika atao inona tompoko? Azafady ary re tompoko ô. Mba liana kely fotsiny aho ka. Aleo ary fa ilazako ary izy e. Dia asaiko alainy ihany izany. Veloma tompoko. Tsy nety hono ilay zazavavy nentin'i papa fa marary adala. Dia iza anefa izany ka? Hum, misy zavatra tsy azoko ao. Ka maninona moa raha za mihitsy no mandeha maka an'izany any e? Aa, aleo fafana aloha ity appel ity sao dia tratran'i papa hoe nisy niantso tato izy. Efa hiditra an'Ambondromamy sahady aho ity ka. Aa, aleo hijanona mafy any sao dia ho taraiky eo. Sady mba te hahita an'izay zazavavy izay koa aho. Oay le ty e. Tena papa ty. Gaga koa ngamba ry zareo tsy nahita tao an-trano tao ka. Aleo rangahy fa mody ampiesoniko ireo. Oui, papa. Ahoana izay? Aty amin'ny namako aho ka. Ie, aty Imerintsiatosika. Aa, papa koa ka. Za nge tsy zazakely intsony e. Eny hoa. Teneno fotsiny izy hoe aty amin'ny namako aho mba tsy hampiasa saina azy. Ie ka. Ka ety an-dalana mihitsy aho amin'izao ko. Avy namonjy karaoke dia andeha hody. Mba marina e! Zay ry papa fa mety tsy tafody aho raha tsy amin'ny lahady maraina an! Aa papa koa o! Zéro andro ve dia. Hay ve? Aa tratrako tsara raha alatsinainy izany ka! Fa ho aiza nefa tsika ka? Ah! Ho any amin'ny cantine any any Andriba? Tena mety izany ka! Sady ilain'i Neny mihitsy izao ny miova rivotra kely. Zay ry Papa a! Dia bonne nuit ao amin'i Neny ao. Saika tratra ny laingako marina. Hay fantany hoe aty an-dalana aho. Fa mety tokoa aloha izany hevitr'i Papa izany e. Aleo mihitsy mba hiova rivotra kely Neny. Sady sao dia izay koa no mba hampisinda ny alahelony. Noana koa aho izany ka. Aleo aloha sady pehana ihany ity tapa-mofo ity sitrany iny vazaha mihetsika. Ory, fa tafiditry ny rivotra ato anatin'ny fiarako. Fa misy tsy mety angamba ny fitaratra ao afara ao ka. Oay le ty, nisy nandrobaka koa ny mofoko. Fa iza izany e? An? Ary aleo mitandrina ihany aloha na izany na tsy izany ka. Fety! Izany naka mofonao teo, i Fenosoa. Ohatry, Fenosoa, fa taiza ny nidiranao teo dia inona ny ataonao aty ka? Mivoaha tany ianao ka! Mbola maika fa aza manelingelina. Ok ary e! Eo am-pototry ny baobab any Mahajanga no ahitanao an'ilay tovovavy marary adala. Oay lety e! Fa ahoana koa no nahalalanao an'izany ka? Ohatry, hay efa lasa kay izy teo. Fa iza ary iny Fenosoa iny e? Sa lolo? Nanjavona tampoka teo izy. Hum, dadany izany marina ka. Amin'ny 9 ora sasany maraina izao. Hum, mba hoe hamonjy ity varaina eto Jangako inona koa ny teo. Izao vao tonga aty. Hum, dia ahoana? Inona no ataoko? Sa dia laharam-pindain'olona koa moa ity tsy mba noraisiko akory? Hum, aleo rangahy ajanony eto ny fiara dia haka saina kely etsy aloha. Avy eo mahita izay atao eo. Fety! Fety! Ah, Andriamanitra ô! Tsy feon'i Andrianina ve ny henoko teo? Sa zany lalondalovana? Fety hoa! Fety! Oadray marina, tena izy tokoa. Mbola lolo koa ve? Amin'ity andro atoandro be nanahary ity? Toa manantona ahy izy izany e. Aa, andeha handositra aho ka. Fety a! Andraso a! Nandrianina ange ity e! Aa, nandrianina hono. Sady toa io manaraka io foana. Aleo rangahy andrasana eto a. Feno soa aza lolon'olona tsy fantatra tsy natahorako maika fa ny lolon-jandriko. Aleo andrasako eto e. Fety! Fety! Fa maninona aho nandosiran'ny lahy e? Sa koa elah naman'i papa a? Nandrianina. Tena ndry ve io sa manonofy aho e? Andray kosa lesy e! Satria efa neverinareo ho tsy misy intsony aho. Fa angaha ndry tsy efa maty e? Raha ny sitraponareo dia efa maty aho e! Kanefa tsy nareo no tompon'ny aiko. Ratsy fanahy nareo ry Fetsy a! Aleo handeha. Aa, aa, milamina aloha ndry e! Dia hazavao tsara fa tsy misy azoko mihitsy anie e! Ratsy fanahy ahoana koa izay? Hitako izany e! Ndry ange matin'ny accident niaraka tamin'ny vonjy soferantsika e! Maninona? Dia maty ve Vonjy? Ie. Andray. Fa izy mbola nisy vatana levona fa ndry kila forehitra tao anatin'ny fiara. Ah. Dia nahoana izay no lazain-dry fa ratsy fanahy ka? Andray. Tsy marina izany ry Fety a. Vonoin'i Papa Vonjy dia izany namidiny tamin'ny olona. Maninona tsara? Izany e! Fa namidiny ahoana e? An? Izany letsy. Tsy noposiko. Natakalo vola aho. Raha tsy nataon'i Fenosoa narary adala aho dia efa tsy haiko intsony ohatr'izay. Soa aza mba teo izy. Hay ve? Isaky ny mandalo amin'ity lalana ity dia tsy afaka ato an-tsaiko iny zava-niseho indray alina iny. Lolo ny saika naondrako. Ary ny zanako. Ity lozako marina. Iza tokoa moa no mahalala raha hoe lolon'ireo olona efa novonoiko teo aloha ny Fenosoa iny? Ny endrika anefa aloha tsy mbola fahitako e. Ka azony atao koa ange ny manova endrika e. Ah, Neny ô. Fa angaha mbola malahelo foana Neny e? Efa andeha haka rivotra ange tsika izao e. Mba mifalifalia amin'izay moa ry Neny a. Hum, tsy maninona intsony aho letsy a. Elah koa o. Eh, reny lava ilesy atao mahagaga. Olona tsy hiverina mandrakizay no itadiavana aretim-po. Hum, ay ka tena nafoin'i papa mihitsy ny fisian'Andrianina. Tsy vanona ianao ry papa. Tsy matahotra an'Andriamanitra. Jereo raha mba mampihontsina azy akory ny mahita an'i Neny manjono ramatoa io. Ray ratsy fanahy sy tia vola loatra ianao ry papa. Aleo miezaka mampitony fo sao hanimba ny zavatra efa nifanarahanay sy Nandrianina eto. Aiza lesy ka! Elah le teny Imerintsiatosika iny avy dia efa nampivadika ny zanaka atidohany. Sy ianao koa ô! Zanako izao ve no tsy hitako dia tsy ho taitra aho e! Marina izany ry Neny a! Papa angamba no efa tsy tia anay zanany mihitsy e! Asa lesiko! Ka lehilahy lehibe io ve lahy dia tsy hahalala an'izay ataony lany e! Hita mihitsy ity hoe olona tsy vanona. Mila teniteny foana mihitsy aho marina. Fety a! Oui maman. Efa aiza isika izao? Efa hiditra an'Ankazobe tsika ka. Fa ahoana ry Neny? Ah, tsy misy inona ka. Fa jereko aho ny ora toa efa amin'ny 11 atoandro sahady izao. Tsy efa noana ny zanako. Tsy afeniko aloha e. Efa noana tokoa sady mangetaheta be. Izany e. Andraso fa misy tapa-mofo maromaro ato izay mety faty ka. Reo, reo dia makà rano ny elah. Hafa ihany Neny malala. Inona no nataon'i Neny tato anatin'izany ka? Mortadelle, ratsy angaha? Aa, tsara be. Fa ny loza dia vao mainka mangetaheta ihany ko. Isika nefa tsy nitondra rano akory. Hita tokoa. Bera! Ahoana e? Ajanony kely etsy nge, etsy amin'izay misy rano fa mangetaheta nge le zanako e. Tonga indray nareo a! Ry aloha ry misy dobo dia haingana. Vetivety ary Neny a! Sady omena mofo ihany aho no mankany. Tafiditra aloha aty Andriba ihany tsika ramatoa a! Fa ahoana e? Ny andro ary efa maizina ko. Ohatra e, ary ny zanako hoa toa tsy ahità-teny mihitsy e! Fa maninona? Tsy haiko ry Neny fa ohatry ny hafahafa be izany aho. I Fety, sao dia marary ianao? Neny a, marary ny lohako. I Fety, fa naninona teo ianao e? Bera, marary anie ny zanako e! Ianao koa rangahy mandrebireby a! Fety a! Neny hoa! Maninona? Neny, iza daholo ireo? Aiza izany? Misy olona kely be dia be manaloka ahy ireo ry Neny a! Andriamanitro! Neny a! Matahotra ahy! Neny a! Reo! Reo! Andriamanitro! Bera! Bera! Ô ry Bera! Marary ange ity zaza ity e! Eh, narahan-dolo tany io e! Nareo koa nge manao anjoanjo e! Mofo misy kisoa sy tongolo gasy no entiny eny an-loharano. Bera! Ah! Atao ahoana re io fa mijaly ny zanako e! Jereo fa mitsipatsipaka fotsiny izy. Mandreraka koa rangahy nareo ka. Andriamanitra o, inona ity? Andao entina miverina izy raha izany, any an-tanàna tsaboina. Loza ity. Dia ahoana ny atao ry Bera? Tsy hita ihany ange izay fiovan-janako e. Aza hitako ry Bera ka. Onilia, hanomboka indray ianao a. Tsy maintsy mitady vahaolana haingana isika. Jereo lery raha tsy efa atsatra sy may kely sady nefa vao iray andro monja izay. Dia inona ary no atao e? Ka ny mankany amin'ny dokotera aloha tsy mety a. Fa ahoana? Aleo manantona pasitera na ireny olona mahalala zavatra ireny. Hein? Matoria anao fa raha maraina mihevitra an'izay. Aleo aho niandry azy eto. Bera, ary inona indray izany rivotra be izany e? Tsy mety angaha io varavarankely io? Mety tsara ka. Za koa aza mba gaga. Ory, fa inona iny zavatra manidina iny ramatoa ty a? Eny tokoa hoa. Matahotra ary Bera. Ianao koa. Matahotra. Andraso aloha jereko fa nitsahatra ange ilay rivotra teo e. Ah, tsy ambadiky ny armoire atsy izy teo. Ah, mitandrema ihany ianao ry Bera. Tsy eny eo izay ange. Taratasy ty ry Nini e. Taratasy? Taratasy ahoana e? Taratasy ko taratasy ahoana e? Eto aty hoe raha mijery. Eh, iny. Vakio haingana e. Ka mangina ary ianao hamakiako azy e. Ah. Toy izao ny voasoratra ato, Miverena amin'ilay toerana nahavoan'ny fety dia manaova fombafomba amin'ireo vazimba nolotoiny fa ho sitrana izy. Aza miandry ela sao ho tara. Dia ianao rainy ihany no mandeha any, hoy i Fenosoa. I Fenosoa? Tsy azoko, fa izy iny vehivavy iny e! Aza mandany andro mamantatra an'izany ramatoa ity a! Ho fantatsika eny foana izy. Tena marina aloha ity voalazany ity. Andriamanitra o! Aleo fa ho any amin'ilay toerana aho. Zara raha misy vahaolana tahaka izao ka. Raha tsy diso aho dia efa akaiky ilay toerana najanonay tamin'iny e. Eny e. Na dia alina aza ny andro dia tadididiko ihany. Ry taratry ny jiro io izao ilay kirihitrala kely. Hum, fa ity toerana ity tokoa ve moa tsy manodidididina an'ilay namonoanay an'i Fanja e? Na dia hoe alina toy izao kosa mantsy tamin'iny dia toa tsarotsaroako ihany. Chut! Ny atao lesy atoro be raha. Aleo rangaha ajanona eto ny fiara dia mandeha tongotra. Ohatra ity e. Zay indray ilay rivotra. Oay. Fa toa mivoha azy ny varavaram-piarako izany. Nefa ange tsy misy olona mamoha akory ao e. Fa iza izany e? Somary zalahy vazimba kosa ary. Ah, aleo tonga dia alainy ireo zavatra ilainy dia omena azy ka. Ohatry, fa toa tsy misy intsony ato mpanaka izany. Efa lasako aty fa avia alaivo e! Mbola ianao ihany e! Fa iza marina kay ianao e? Fantatrao tsy ho ela fa haingana e! Fa aiza ianao izany e? Aza mba manao sangy ratsy rangahy! Aty ô! Avy aty ilay feo teo. Aleo rahalahy fa maika hody a. Aty oa! Aiza ianao teo e? Aiza e? Ohatray marina. Toa avy any tsy nanana indray. Fa arahako foana rangahy ianao a. Tsy hatahotra. Ohatray. Fa fa misy manaloka be eto anoloako ity. Matahotra. Zay raha vao faty ry Bera. Neny a! Iza koa izany mikitika izany e? Ary nankaiza ilay aloka mainty be teo? Tena mba marina raha mba ho vitako. Aha, andeha hamonjy ny fiarako aho dia andeha hody ka. Ie, e! Fa hoe tianao ho faty nga ny zanakao? Ora roa ange sisa no anananao e. Fantatrao izany tsy mbola sahiranina toy izao ihany aho e. Mifona re. Eto aty ireny zavatra ireny fa maika. Avia alaivo e. Efa tonga aty an-tranoko aho ary tsy handositra anao intsony. Aleo any farany. Hafa aty ilay feo teo. Kika le ty e. Misy zavatra mandringana izany. Inona? Oadray. Fa fa toa rindrina ity vao tsapan'ny tanako ity. Maizina koa rangahy izany ka. Aiza amin'izay ianao e? Efa ito akaikinao ito aho ka. Mama! Aza taitaitra e! Te hahita ny tarehako ianao. Ay e! Tsia! Tsy te hahita anao aho. Mifona re e! Aiza ny zavatra? Aza maika fa mbola ho lava ny tafa ry Monsieur Dera. Fa, fa iza ianao e? Ka zay ange no nitenenako hoe sao mba te hahita ny endriko ianao io e! Ao fa asehoko anao. Toy izao aloha ny vatako an! Avy eo asehoko indray ny endriko. Hitanao tsara? Toa fasan'olona tsy misy taova intsony ao anatiny. Loaka be ny kibony. Andray. Marina tsy ato amin'ilay trano olona moko mifanja. Loza marina e! Dia toy izao ny endriko. Hitanao tsara ny endriko. I Fanja. Fa ahoana izao e? Fa, fa angaha ianao tsy efa maty? Ie, efa maty aho. Maty nalainao ny taovako. Mifona e! Mifona e! Mifona aminao ary Fanja. Tsy nampoiziko. Mifona re, tsy hanao intsony e! Hahita ianao an'io. Haingana ianao fa ho lany ny fotoana e! Sa tianao ho faty ny zanakao? Aha ka. Oka re ry Fanja. Efa ataoko daholo ny sitraponao. Hitanao ny vatako. Kely sisa ka. Ty vato lehibe iray ity sisa. Izany. Oadray. To, to razana be no ato. Sady toa mihetsiketsika. Aza taitaitra e! Mangatsiaka dia izay no ikofokofohako. Dia izao an, esory daholo ireny fitafianao ireny dia ampanaovy ahy. Ah, ahoana hoe? Haingana hoa! Namono ahy tsy nahalala natahotra ka efa maty indray aho vao atahorana. Ao fa hitsangana aho. Andriamanitra o, tsy mbola nisy ohatran'ity marina. Nitsangana le razana. Jereo. Haingana hoa! Eny re tompoko. Ao ary. Injao ary ny tananao anatsofohako ny akanjo. Ary aza matahotra fa tsy hanao inona anao izany aho e! Ao indray an, apetao ny pataloha. Ao ary e. Aza hitako kay. Miparitaka ity taolana ity marina. Tsy miparitaka io e! Vatany hatramin'ny ao an-tsaiko. Ao tsara. Dia izao an, tsy hipoitra aminao intsony aho fa misy zavatra farany tsy maintsy tanterahanao reto. Henoy tsara fa mandeha ny fotoana. Eny tompoko. Ataovy anatry ny sisa ny zavatra toy izao. Raha ny alahelon'ireo olona novonoinao angamba no mitambatra dia tsy ho zakanao mihitsy izany. Noho izany an, ilaiko ianao miova. Tsy hiova fotsiny amin'izao anefa fa arahana asa. Angony ny mpangataka sy ireo izay hitanao fa sahirana ao an-drenivohitra ao dia izarao sakafo. Na dia hoe tapa-mofo iray avy isan'olona aza. Dia, dia ho vitako ve izany Tsy maintsy e! Manaraka an'izany an, tsory amin'ny vady aman-janakao fa ianao ihany no nivarotra ny nandrianina. Aa, fa, fa angaha. Eny e! Fantatro tsara. Ary izany miaro azy. Mety tsy ho zakanao ny hatezeran'izy ireo fa iafio fa efa natao e! Eny re tompoko, aza manahy ianao. Tandremo mivadibadika an! Izao no atao hoe velirano amin'ny vazimba raha tsy fantatrao. Izay fa mandehana vonjeo ny zanakao ary ataovy ireo fombafomba ireo fa ho sitrana izy. Dia mba anaro koa ny ankohonanao hitandrina ny hasin'ireny zavatra ireny. Eny tompoko. Dia aiza anefa ireo zavatra nalainao? Ianao no diso taitra loatra dia tsy nijery tsara fa tsy naka an'izany aho e! Jereo fa ao anaty fiaranao ao ihany. Veloma ianao! Ok. Fa nankaiza izy teo e? Fa dia inona loatra no nanjo anao tany ry Bera? Marina raha tsy manaitra fotsiny? Andao any an-trano miresaka tsara ramatoa a! Any ianao mahalala azy. Ka mandreraka bo. Aiza ka ny polisy mihitsy no mihantsy ahy hoe lasa adala ny vadinao fa tsy miakanjo nefa mitondra fiara. Manala baraka marina a! Andraso fa hazavaiko izy avy eo e! Andao aloha hijery an'i Fety dia any miresaka. Voay ny trano ary e! Fety a! Nana olona aho izay. Ianao koa olona mbola matory ry kafohazina. Avelao izy atolika a! Dada sy Neny, manao ahoana nareo? Fety, oay marina. Sitrana ry zanako. Sitrana tokoa ve elah? Eny ry Neny a, sitrana aho. Arahabaina lesy a. Misaotra an'Andriamanitra zaniko. Misaotra ry papa. Ohatry ny hoe tsy mino izany Neny fa aleo hitsangana eto mihitsy aho ka. Oay! Isaorana Andriamanitra marina mafy. Tena sitrana. Mba ampindrano finday ary Neny azafady a. Ay, ataonao inona e? Iantsoako ny namako re e. Ay. Misy fandaharam-potoanana izay mantsy. Fety a! Vao io ve ianao vao avy naraha dia ho aiza sahady indray? Aa, antsoiko fotsiny re izy fa tsy ho aiza ary Neny a! Ao moa e! Ety ary e! Oui, allô? Ah, fety ihany akia. Aiza ndry? Ay, efa ety an-tanà. Zao ary e. Tongava aty an-trano fa miandry an-dry ato zahay. Ok, zay fa aty miresaka e. Fa namanao iza izany ry Fety? Aa, namako avy eny Imerintsiatosika eny ry Neny a. Hay. Ty amin'izay aloha ny finday Neny fa misaotra e. Ok ary e. Bera, alefaso amin'izay ilay fanazavanao fa miandry anie izay e. Neny, misy tasy kely eo amin'ny tarehinao io. Aiza? Menaka angamba. Alaivo ange io fitaratra io dia jereo tsara e. Ao tokoa hoe. Sady, aa, alefaso any ny resakao ry Bera a. Ka zao ary e. Mafy ny zavatra nahazo an-tany. Fa ahoana? Mampivarahontsana saingy tsy maintsy natrehany e. Ah, tantarao ary e. Ka nifanojo tamin'ny feno soa ingahy e. Ah? Dia nanao ahoana? Taiza izany ry papa? Tany amin'le nahaserana an'i Lala izy a. Ah, dia tohizo amin'izay hoe. Aika hifanjam-panampintsika taloha ihany izy fa nanova endrika fotsiny. Ah? Tsy azoko. Ny feno soa ange ka lolo e. Dia ahoana? Sa efa maty koa izany Fanja? Eny lesy a. Dia hitako tany amin'ny namonoana azy izy. Fa nisy namono ahoana izy e? An? Eny e. Nisy namono tokoa izy ary tsy iza fa izaho ihany no namono azy. Ah, maninona tsara? Papa! Mifona aminareo re aho. Mifona fa diso tia harena loatra aho. Tia lozanao ry Bera. Tsy vanona ianao ry papa. Dia mbola saika novonoinao koa ny zandriko. Tsy azoko. Mifona ary Ninia. Tsy maty ny lozam-pifamoivozana izany Nandrianina fa namidiko tamin'ny vazaha. Ah! Maninona tsara hoe rangahy ty? Avereno kely hoe ny vavanao teo. Mifona ary Ninia. Dia vitanao. Lehilahy tsy vanona. Inona ianao tatazoka? Tena torana ity marina. Aleo vonjena fa sao faty eo koa io ka. Avelao faty eo izy ry fety a. Ah, ary neny a. Raha ny hatezerako no nahapariko amin'io a, dia tetitetehako amin'ny antsy eo koa io. Neny a, mamela azy e. Ny zanako rangahy tsy aiza miaina tsy. Ah, andao aloha entina any amin'ny hopitaly izy fa tsy mihetsika intsony ange izany. Ah, Neny. Tsy rarahako e. Fa aminao, moramora ny namoizako an-janako. Moramora izany aminao. Neny a, Nandrianina ange tsy maty fa mbola any izy e. Ah? Andriamanitro, torana koa Neny. Ah, inona ny ataoko? Iza no vonjeko amin'ireto re e? Ah, zay, tonga dia midira Nandrianina. Fa fa misy inona ry Fety a? I Neny. Aa, ndao aloha entina any amin'ny hopitaly zareo fa tsy lozan-dry mitomany eo fotsiny e. Rehefa any dia hazavaiko an-dry ny zava-misy e. Haingana ndry miantsoa ambulance aloha. Io ny finday. Haingana. Nahavita tokoa aloha ianao ry papa nahavita an'ireny ka. Mba marina e. Aoka re izay anaka. Aza afohazina intsony izany. Efa olom-baovao nge aho e. Eny e, marina izany ry papa. Tsy hoe mamono laza fa tiako ho tsapanao fotsiny hoe tsy mitondra mankaiza ny harena ety an-tany. Hita hoa akia ry Nandrianina ko. Efa niova kosa izy e. Sady avelao izany resaka izany ho any e. Ovin-tany ovin-danitra no mbola nisy mpanankarena nanetry tena anatin'ny mpangataka sy sahirana manerana Antananarivo toy izao ka. Ezaka goavana ange no nataon'i Papa e. Misaotra lesy ry Fety a. Eo amin'izay ajanona ny fiara fa tsy misy lalana intsony any aloha any. Feno vahoaka daholo nge hatrany e. Ouh, hay e izany olona. Olona izany ka olona. Hiboka tanteraka Mahamasina. Zao izany no ahitana taratra fa mahantra ny ankabeazan'ny Malagasy e. Voalazan-dry. Ka raha nanao toy ny nataon'i Bera daholo kosa ny ankamaroan'ny olona dia ny manana ihany no manana e. Eh eh, oka moa izay ry Nini a. Andao hivoaka tsika fa miandry ireto vahoaka ireto. Hum, sahirana tokoa ireto vahoaka ireto matoa mitotototo maka aty toy izao. Na dia efa fantany aza fa tapa mofo monja no alehany aty. Mitady ny sitrany ihany tokoa ka. Dia ahoana izany? Toa tsy mety izany tapa mofo izany ka. Aleo rangaha omena sazy azy izy e. Hum, tonga olom-baovao ihany aloha ity. Taiza ho aiza tamin'ny fiainako no nisy fangorahana mora toy izao? Voninahitra ho an'Andriamanitra. Tantara Komada. Renareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Tapa-mofo. Nosoratan'i Vahatrana Saina. Hovelomin'i Faly, Le Mec, miaraka amin'i Oly, Niravo ary i Vanintsoa. Nandray feo, Tovo Razanamamono. Nikajy ny sehatra teknika, Bruno Rakotomalala. Nanatontosa, Iolosoa. Tantara Komada.